Nanomboka tamin'ny 1822 ka hatramin'ny 1882, zegny hoe 40 taogno zegny izy nanjaka. Ka misy fotoagna moa tamin'ny période izy io zay nisy le ady zegny teo amin'ny Merina ndraiky Antakarana taty tamin'ny conquête de l'Merina zegny, dia nipetraka tany Nosy Mitsio izy. Ka tagny izy nipetraka rehefa tafarafara ndraiky fa vitavita ny ady, ka ary tagny izy no nihilina. Rehefa nihilina tany Nosy Mitsio izy, dia nindesiny baka akagny ny razana ka nasitriky ao amin'ny lavabato ny Ankarana. Ka tafaran'izo zegny dia ny zanany atao hoe Tsialagnade no nandimby fitondragna anazy. Noho ny hoe tany fa milamina, ny Tsialagnade zegny tsy nisafidy hipody hipetraka Nosy Mitsio fa namorogno tanàna be izy io, le Goany be Ambataragnana io. Ka rehefa navy moa fotoagna fagnanaovandreo i fisaigna ty, dia nitady place izy aty, fa ny tao agnatin'ny lohany dia hoe hitady place zaho izy mba mitsinjo io Nosy Mitsio io mba ho fagnomezany voninahitry i babany. Ka nengo taty izy ireo nitetsy sisin'ny ranomasina io, dia tao amin'ny faritry io ambanin'io zao io, Ampasimena agnaranany tamizao io zegny ny hitany tsara eto, hitako paripare kaiky nisy havany ndraiky zay nivolagna hoe aha, ary iny tsara teto tamizegny. Ajaovagno agnaran'ny tanàna ty tamizegny, Jaovagno, Jaovagno ny tsara e. Nizahagna marigny teto hoe ah, eto izy pare nagneky zo zegny izy. Rehefa nagneky zo zegny izy, nengo zegny ireo nandeha tagny Nosy Mitsio, fôtony zegny hanangana douane zegny izy. Fa talohan'zegny ndraiky zegny ty tany ty fa nisy douane aroe. Tsara zegny ahaizantsika izy. Voalohany zegny ao douane Antignana zegny ao Andaovanemboko io douane-n'i Dady Kalodinono. Ny teto Ajaovagnono zegny misy douane-n'i Dady Tsy Matahodrafo. Io zay efa nisy taloha, fa rehefa navy zay tapa-kevitra izy fa eto ny agnanaovagna tany Isegna. Nanangana douane aroe i Tsialagnade. Dia voalohany moa ato Valamena ato io douane-n'i Dadinatontôgna na Dadinkoto. Faharoe le douane io agnaty ranomasina io, io moa ny atao hoe douane-n'i Bivoka, Dadina Bivoka. I Tontôgna moa baban'i Bivoka. Ka i vato natao tam'zo zegny dia nalaigna tagny Anosimitrio. Ka zegny zegny fandehany eto, ka managna douane efatra zegny ity faritra ity. Zegny aloha raha tsara haintsika. Bon, koragna resaka douane sy ny fomban-drazagna tsika, dia tiako zegny ambarantsika fa misy fadiny zegny i tany ty. Voalohany zegny, i tanàna Ampasiniantegniny ty dia fady ily na tortue, lazaigna amindreo baka atsimo hoe sokaky, fady eto. Fa mety gaga antsika hoe inona avia ny fady ily tany ty. Taloha tany zay, tamin'ny naminamianarana izy ty Jaovagnono io zay, dia nisy andriana raiky atao hoe i Belaka. Izy niaraka amin'ny rangahinazy atao hoe Ndrasaka. Izy moa hitantsika io zegny izy io fa norolahy tamin'ny fotoan'androny tsy miaro tany tamin'ny ady taka io zao izy razana hitantsika io. Ka io namany nagnazava i pilasy ty, namany Andriana Ibelaka Andriana io, ary niaraka camarade aroe Antandroy tamin'izay fotoana zay, fa nisy Antandroy taty e. Ka araiky voalohany atao hoe Idenaky, araiky faharoe atao hoe Idonaky. Ka fagnajagna ireo Antandroy aroe io dia fadin-drazagnan-dreo zegny. Nivolagnin'i Belaka Andriana atao fady eto. Dia zegny fady voalohany amin'ny tanàna Masinantegny ity dia fady torty. Faharoe, ao amin'ny douane-n'i Dady tsy matahodrafo, io dia douane fady idiran'olo baka any Giakatoaka. Magnaraka zegny, ireo douane jiaby io amindray zegny misy fady zegny itovizana. Voalohany, fady idiran'ny kiraro, ary fady andehanan'ny magnangy ny taoga ivagna na mavesatra, fady idiran'ny magnangy mandeha fadim-bolagna, fady idiran'olo managna be minônanôna, fady idiran'ny tsaiky ary tsy mety ampinonoagna tsaiky. Zegny zegny ny mikasiky ireo doany aby io ka eto moa tsika hikoragna le ary amin'ny doanin'i Dadilabivoako le ary anivon-dranomasina amin'ny tany isaigna ary. Voalohany aloha mandeha ary atsika magnangy mandrehitry an-tratra, lehilahy magnano kitamby ary tsy magnano silipo na bikini. Zegny zegny ny raha atao zegny rehefa andeha ary. Ary tsy azo itongasagna tsaiky le atao agnabon rarangy igny. Dia mengo ary atsika magnano sens contraire amin'ny aiguille d'une montre dika zay baka droite mandeha gauche. Dia avy ary amin'ny Orimbato ary agnivo ary. Miseky atsika ary mijibiky intsôta. Io zegny ny tsika sarambabem-bahoaka fa ny ampanjaka tsy miaro fahatelo dia mijibiky intsôta 12. Izy zaraiky fo magnano zegny dia ary atsika mangataka mitondra pièce de monnaie dia apetraka atsika ry dia tsika mangataka fa misy fomba zegny ataotsika ry zegny izy io tsy mety fa tsika zegny magnano fo hoe i vôla io zegny misy izy eto arakan'olo fa tony lavitry zegny Orimbato io fa borian'olo igny io baka aty atsipiny alaintsika tsy ambo fa tsika mihevitry fa izy igny sasy tsy azo alaigna i vôla igny ambilafo izy io latsaka ry avy eo tsika farany zegny raha ohatra moa ody igny zegny manapakevitra fa angala ranomasiny dia bakô aharaka jiezo mba tsy hampavitro izy dia tsao nangala jie igny zegny nahazo vôla ao ambila izy igny fa jie fo alefa zay zegny raha matetiky diso zegny ataontsika ary avy eo tsika ka fa nahazo rano ary zegny amy souvenir. Voalohany aloha i rano alaintsika io zegny alaintsika amy tavoahangy verre transparent fa zay tavoahangy fotsy verre fa tsy tavoahangy plastiky eau vive ohatran'zegny igny tsy mety. Faharoe, mangala koa tsika fa miala ary zay mangala kakazo tsy nisafoaran'ny riaka dia matetiky misy ravin-draha ary alaintsika mety igny fa fady ry havako aby mangala kakazo agnatin'ny doany ohatra hidrotsika mangala tsy mety fa arifo zegny zegny ny mikasiky zegny amin'ny ankapobeny zegny ny raha tsara ho haintsika voalohany zegny mikasiky ny eto amin'izany amin'ny fisaina fa za hiditry manokana hoe amin'ity fisaina ty fôtony maro zegny mpagnano gazety misy magnontany zegny ary maro koa misy olo mamaly tsy mazava zo mahafa-po ino ma ity fisaina ty. Voalohany moa izy io dia fisehagna ara-pagnahy fa ny ara-batagna aloha mazava ho azy moa ranomasina tenegnin'olo anao miseky ara-pagnahy satria mety misy lotoloto nandalo amintsika ka izy igny dioviny eo idiky lalindaligny zany zo. Eto Madagasikara moa misy finoagna telo. Voalohany ny ara-drazana, izy moa misy antsika aty. Faharoe silamo, fahatelo kristiana. Ireo io matetiky zay mpagnano gazety mpampitany asan-devoly ve karakôry matromba sy karakara azavaigna zo. Amin'ny Malagasy dia izy mino Zagnahary sy ny razagna ka razagna io misy zo zegny izy mipetraka amin'olo aby ka itsika hoe tromba ka aza megnatra hoy izy ny ampanjaka tsy miaro droit fa io ny tsika ka tromba tsy asan-devoly fa fagnahy masigny, fagnahy razagnatsika no mipetraka amin'ny kabeson'ny zanak'olombelogno ka raha madio ny tromba fa misy koa fagnahy ratsy ao, iny ny atao hoe masantoko. Amin'ny silamo, mino izy Allah ary magneky izy fa i Mohamady no mpaminany. Ka aminazy koa misy fagnahy ratsy ka igny amin'ny agnarana hoe Shaitwan. Amin'ny kristiana, mino izy fa tokana nefa telo Jesosy Kristy dia misy Zagnahary, Fagnahy Masigny misy ao ary misy fagnahy ratsy koa izay kaindreo amin'ny agnarana hoe devoly. Ka ny fomba fagnadosoan'ireo fagnahy ratsy io zegny samy managna ny fombany arakaraka ny finoagna, ka amintsika amin'ny ara-drazagna dia. Ny fisaigna eto Ampasiniantegny no magnadoso fagnahy ratsy takaigny amin'ny anarana hoe Masantoko. Ka tsisy Masantoko tafiboaka velogno koa mijabaka eto Ampasiniantegny eto fa izy miala madio mangatsakatsaka zegny anao zegny ara-pagnahy koa baka niseky eto Ampasiniantegny. Na olombelogno tsotra anao tsisy raha mipetraka. Na anao misy tromba mety fo mandeha ery satria olo jiaby ko samy misy problème magnano izy zegny zegny raha tsara oe mikasiky io fisaigna ataontsika eto maro karazagna fisaigna ataontsika ato amin'ny fomban-drazagna surtout amintsika Antakaraka misy fisaigna madinidiniky zay ataontsika hoe ontsa velogno. Tsotsotra, ranomasina miaraka amin'ny rano vaovao na tsy dogam-borogno, mety aharaka antsika antely izy fa mety diovina fa raha madinidinika. Misy antsika magnano fidiovagna miseky ranom-bolafotsy fa ity araiky atao eto Ampasinanteny ity dia fidiovagna maventy. Loto maventy zegny zay vitanao tagnatin'ny taogno araiky dia eto no magnadoso izy. Mametraka fagnontaniagna mpagnano gazety hoe misy koa boka agny ireo fisaigna amin'ny razagn'olo, ino koa io? Ya, io moa loto maventy izay efa natao hoe nanjary tasy. Io zegny le andehanagna am razagn'olo. Azavaigna amintsika izy ty, zay mpondo malandy tsy manitiky ny agnatiny. Koragna tsy loza ary tsy ambava ny ratsy. Ôtry olo igny zegny asa tafiosy raha maloto, ny hostel, na voa many, igny le koragnintsika hoe folo karazagna. Izy igny tsy voadio am-pasinantegna eto azafady e, fa tsy maintsy miseky razagn'olo zegny anao. Magnadoso igny. Ankoatran'izay koa misy amintsika magnano tsikorakora, iry mpagnano sovora, iry 69, iry petit porta wiro agny Dubai agny. Igny tsy afaka ampasina an-tegna eto satria tasy izy igny ka agny amy razagn'olo magnadoso izy igny. Ary ireo io misy eto zegny ireo mpanasa amy razagn'olo io ka sao nareo nandeha amindreo. Magnontany irô mba ahaizagna dôzazy ndô javel agnadosoagna tasinao. Anao ma fa nagnano sovora va? Ka nagnano Ikea amizegny tsy diso le fitahagnanao. Izy ndraiky azo atao tsisy raha nataonao fa anao tia dio mangatsakatsaka anao fa madio eto anao mandeha am razan'olo vao maika tsara fo mety fo fa ny nagnano tsikorakôra zalabo. Taasy ara-pagnahy inka mandehana miseky amy razagn'olo. Ataoko fa haintsika magnavaky ireo karazagna fidiovagna sy fagnadiovagna jiaby regny. Donc mazava e! Tsy zegny? Ia. Bon, nanomboko niany zegny tsy hipetraka eky igny fagnontaniagna igny hoe karakôry ma ity fidiovagna ty ka? Nefa eky fivolagnana fa tromba ty masantoko ity masandevoly aha fagnahy madio zo fa i masantoko no fagnahy ratsy ka adosontsika eto zegny angamba ny tsara hay voalohany mikasiky ny fomba fidiovagna sy fagnadiovagna zegny le ataontsika indraiky isan-taogno aty.